Mamerina ny fiarabana ho antsika jiaby amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tonga soa ianao eto amin'ny toerana ity. Ary manonona ny fiadanan'ny Tompo fandresena mihoatra ny ho anao. Za moa dia faly foana chaque fois mba miarahaba ny olona vaovao izay tonga eto. Misaotra anao koa izay efa trana iny. Misaotra ny mpiandraikitra rehetra, misaotra reto tanorantsika reto tondratsika eto anatin'izay fitariana izay. Dia misaotra betsaka anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Aza digny fotoanantsika raha pitso maraina manomboka dimy sasany eto amin'ny toerana ity maraim-panafana. Izay be da be nefa natsapa zavatra sy mijoromavolombelona a partir an'iregny vavaka ataontsika isaky ny maraina regny. Dia manasa anao koa andro any hariva manomboka amin'ny telo ora tolakandro tongava mba hiaratsika iona amin'ny Tompo sady andray fahasoavana. Miarahaba anareo izay vao nagnano anniversaire nomaly hitako sasany teo taratara mihitsy vao tonga na resaka loatra fety aiza anjara kadony. Tain'ny Tompo anenareo ho ela velono zanaka ziona jiaby. Ho tain'i Jesosy dia samy mba hitombo faindrenana sy fahasoavana daholo tongava amin'ny faratampony. Amen. Ny lesona sain'i Jesosy zaraina androany dia hoe ny fanatrehan'Andriamanitra. Mba hiresatsika ny antsoina hoe présence de Dieu. Mba matsapa an'izany ve anao io amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao. Hitanao ravana ny anaran'ny olona rehefa mivavaka dia hoe nandray an'i Jesosy. Nandray inona? Hitanao za zao raha nandray an'ity mosoara ity dia misy présence n'inona amin'ny fiainako? Misy présence na mosoara. Ny olona mandray stylo misy inona? Misy présence na stylo. Ka raha nandray an'i Jesosy ianao dia misy présence an'i Jesosy. Raha nandray an'i Dieu misy présence de Dieu. Amen. Zay zavatra zany mila hitatsika ravana. Mila mba miditra latany ianao mba hatsapa hoe sady mba mezahana mba ho resy lavitra fa anao io misy fanatrehan'Andriamanitra fiainanao. Dia ndraiky ravana vitsikely olo mba matsapa an'izany. Iveriny zany izy hoe mivavaka fô. Mivavaka fô. Tsy mivavaka fô matsika fa misy fanatrehan'Andriamanitra fiainanatsika. Misy fanatrehan'Andriamanitra fiainananao miaraka aminao Jesosy. Amen. Ny fanatrehan'Andriamanitra dia zavatra réel. Mihoatra ny fisiany zavatra rehetra. Satria rehefa mbola tsisy zao rehetra zao dia efa nisy Andriamanitra. Tseniko le amen. Mbola tsisy zao rehetrarehetra zao dia efa nisy Andriamanitra. Zany mbola tsisy anao izy zany dia efa nisy Zanahary. Zay izy. Mbola tsisy foto-kakazo fa nisy Zanahary. Mbola tsisy rivo fiainantsika dia efa nisy Zanahary satria tsy mila rivo dia velo. Amen. Mihoatra noho ny fisiany rivotra zany fisiany satria ravana ny mpamorona dia nisy talohan'ny zavatra ny forona. Ny mpamorona io le Andriamanitra izy ny mpamorona Andriamanitra. Devoly zany zavatra ny foronona zany fa tsy mpamorona. Andriamanitra reny ny mpamorona. Ka raha miresatsika eto androany mahakasika atao hoe fanatrehan'Andriamanitra dia tsy zavatra kely zany fa zavatra goavana. Engany mba ho hitanao ny fahalehibiazany fanatrehan'Andriamanitra ny fiainanao. Raha miresatsika présence de Dieu tsy zavatra kely zany fa zavatra goavana. Satria ny fanatrehan'Andriamanitra dia Andriamanitra miasa. Andriamanitra mihetsika. Andriamanitra manao fahagagana. Zany atao hoe fanatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra miasa. Andriamanitra mihetsika. Andriamanitra manao fahagagana. Hiasa aminao ny Andriamanitra. Hihetsika aminao ny Andriamanitra. Anao fahagagana aminao ny Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Ao amin'ny tontolo ara-panahy ravana ny hetsika dia midika fiainana. Eny atao hoe hetsika. Midika fiainana. Vakio Genesis toko voalohany. Andiny faharoa. Genesis toko voalohany andiny faharoa zay. Tany ampiandohana ao izy Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Tany dia foana, tsisy endrika. Aiza ny tambony lanitra. Fa ny fanan'Andriamanitra namomba tambony rano. Dingany hoe namomba dia hoe nihetsika. Nihetsika, niasa. Amen. Ny olona mitondra ny fanan'Andriamanitra, mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra dia egala olona mitondra ny fiasan'Andriamanitra. Satria mahita an'izay hoe Andriamanitra miasa zany. Zany tokony ho hita amin'ny fiainan'ny kristiana tsiraikaraiky. Antsika rehetrarehetra tokony samby ahita ny fiasan'Andriamanitra. Raha anao zany resy lahatra mivavaka nandray an'i Jesosy, zany zavatra tokony ho hita amin'ny voalohany fiasan'Andriamanitra.
May imagineo nge raha anao zany reo mihinana fagnafody romosiny zao tsisy tetracycline regny mihinana zany anao mihinana romosiny zany anao na telinanao romosiny io mila regninao ny fiasana romosiny. Amen. Raha fa tsisy baka izy volany zay fa ino le tena fampiasaina ampisiline. Ya niny ampisiline anao mena tapaka izy na telinao iny dia tsy hitanao ny fiasany tsy normal zany. Na tsika mihinan rano regnitsika fiasan'ny rano io tsy emboka atsika mandeha pipi atsika satria misotro rano. Ny olo ninan-kaniny regninao fiasan'ny haniny io mivatanao ao tsara anao. Ka ny olo nandray Jesosy mila maharegny ny fiasan'i Jesosy eo fiainana. Ary zany mba tiako hotsapanao manomboka zao. Zany rehefa mahatonga olo tsy resy lavitra magnaraka atsika mibabaka satria tsy hitany amin'ny fiainantsika le fiasan'i Jesosy tao amantsika anazy. Mila hita zany rehefa agnisanao sanao. Amen. Ary ny antony andraisantsika ny Jesosy dia mba hatonga atsika satria zay mino azy ny asa ataoko no ataony koa. Nany lasa misy fitoviana avy amin'Andriamanitra zany lasa hita aminao. Misy devoly manomboky voarokanao. Misy olo marana manomboky sitrana amin'ny alalanao. Misy vahaolana ndesinao amin'ny fiarahamony. Misy toetra tsara manomboka atsikaritra aminao. Misy fiainan'Andriamanitra manomboka hita ao anatinao. Zany rehefa ny olona mitondra ny fananten'Andriamanitra. Tsy zavatra kely. Amen. Ny atao hoe fanatren'Andriamanitra amin'ny teny frantsay hoe présence de Dieu égale Dieu en mouvement. Andriamanitra mihetsika. Kely atao hoe Andriamanitra magnatrika. Andriamanitra tsy karaha ataontsika hoe magnatrika kely dia kely fampizaha kely. Fa rehefa Andriamanitra magnatrika amin'ny toerana raiky dia misy mouvement n'Andriamanitra amin'ny toerana io. Ka anao raha mitondra ny fanatren'Andriamanitra dia égale misy mouvement n'Andriamanitra miaraka aminao. Amin'ny fidiram-bolanao, amin'ny fahasalamanao, amin'ny asa fivelomanao, anatin'ny tokantragnonao koa lasa misy mouvement n'Andriamanitra. Alléluia. Raha mino ny fisian'ny rivotra ianao dia tokony ino mihoatra lavitra ny fisian'Andriamanitra izay namorona ny rivotra. Hitanao, raha mino ny fisian'ny seza hipetrahanao ianao tokony ino mihoatra lavitra fa misy sinoana namboatra izy. Atsika izy ohatran'izay izy. Magnino anao mino ny fisian'ny rivotra nefa tapitsiny ny fisian'Andriamanitra izay nanamboatra rivotra. Tahin'i Jesosy anenao. Nefa tsika rehefa natsara balesina hita kolerina rivotra. Sa zao mbovo nahita hoe nenay paster le nankiriry eny mahitso. Rivotra Brickaville paster mavomavo para marron zay mavandy ina. Tsisy olo mahita kolerina rivotra. Fa nefa tsika rehetra samy miaigna amina rivotra. Mampihetsika ridonao an-drano ao ndraikindraiky io rivotra. Mahafatsika miaigna rivotra. Mba imaginao zao ny rivotra raha inotsika ny fisiny. Fa maninona tsika tady tsy eny ny fisin'Andriamanitra izay nanamboatra rivotra. Tompony amin'ny révélation nao androany. Alléluia. Amen. Nisy namako zay milaza hoe raha manondrana andinika za paster ozy rivotra gal l'Andriamanitra. Zao taminanjy mbola tsisy zany e. Tsy Andriamanitra zany ny rivotra. Fa zavatra namboaran'Andriamanitra mba hivelomanao. Namboaran'Andriamanitra ny rivotra mba hiainanao. Dia raha mamaky Baiboly anao amin'ny testamenta taloha hita tsikelikely zany Andriamanitra niseho tamin'ny alalana rivotra. Rivotra nitsoka avy any antsinana anao. Niseho tamin'ny alalana regny Andriamanitra. Ka ny présence de Dieu zany raha zavaina amin'ny teny français dia hoe Dieu qui travaille, Dieu qui fait. Zay atao hoe présence de Dieu. Dieu qui travaille, Andriamanitra miasa, Andriamanitra manao zavatra. Dieu qui travaille, Dieu qui fait. Zay atao hoe présence de Dieu. Zany rehefa mba tokony mba hatonga sainanao raha anao mitondra présence de Dieu nefa tsisy asan'ny Dieu ataonao. Ny olona mitondra présence de Dieu zany tokony misy travail de Dieu ataonao. Mila manao zavatra ho an'ny Dieu izy. Fa tsy hoe eo fotsiny ianao 5 taona anao kristiana, 2 taona anao nivavaka tamin'ny ziona, tsy haiko 4 taona anao resy lahatra amin'ny fanimpona nefa tsisy travail ataonao, tsisy zavatra mba ataonao. Mila misy fiantraikany ny kristiana. Mila misy fiantraikany ny zanak'Andriamanitra. Lazao hoe amen. Amen na mafimafy an'izany. Amen na siorakoraka mafy an'i Jesosy.
reto mbola misy place aty aloha ty dia mampatra aloha ty zareo. Amen. Zay raha natao hoe présence de Dieu. Avec le mandat, n'y a pas de présence de Dieu, d'égal là, Dieu qui travaille. Amen. Mais vous placez là, vous voyez ce que je fais. Ah, il y a des choses dans le monde. Il y a un rabbin à l'autre, tout va se être jour à l'autre. Amen. J'ai n'y a pas de présence de Dieu. Afin de vous faire le téléphone, on me dit rien de ça. On a la sonnerie de ça. Tsara na sommery zay rô leva Dubai regny mihitsy tsy téléphone jiaby magneno am-piangonana iny koa tsy le mididy ta Dubai azitsika bravo mafy. Amen. Maregny zany toko magneno ndraiky koa le nombre amizay taon'olo avy Dubai eky efa managna fahazarana rehefa rehefa matonga am-piangonana matao silencieux le téléphone satria ato tsy fianona téléphone fa fianonan'Andriamanitra sy fionana mitombo. Amen. Ka miresatsika hoa ny atao hoe fanatren'Andriamanitra na hoe présence de Dieu. Ny atao hoe présence de Dieu nazao reto hoe Dieu qui travaille, Dieu qui fait. Amakitsika ny Lioka toko voalohany dia ny 9:7. Lioka toko voalohany ny 9:7. Mbola mamety ny fiarabana ndraiky fanampin'Andriamanitra zay ekipany Bishop Lalaina asitsika te tanàna mafy zareo mamangy atsika sokanareo mansafidy ny fiangonatsika androany ay tsy amangony zareo fa hitotra olo masitsika bravo mafy tonga soa tokoa ampifaliana no andresanay anareo zay koa faly be mandray nareo tompoko. Lioka toko voalohany dia ny 9:7 no vakitsika retrety amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ilay anjely namalaka no taminy hoe izaho no Gabriel izay mitsangana eo anatren'Andriamanitra ary ny raha nahiteny aminao aho ka ilaza aminao izany teny mahafaly izany. Alleluia. Aveko ilay mandeha ary le anjely namalaka anao taminy hoe izaho Gabriel izay mitsangana eo anatren'Andriamanitra. Amin'ny Baiboly teny français hoe je me tiens devant Dieu. Je me tiens devant Dieu. Je me tiens dans la présence de Dieu. Amen. Gabriel zany dia olona mitsangana eo amin'ny fanatren'Andriamanitra. Enao io koa zany tokony vehivavy mitsangana eo amin'ny fanatren'Andriamanitra. Lehilahy mitsangana eo amin'ny fanatren'Andriamanitra. Lasa vitsikely rehefa nan'olona mazoto taontsika mandeha mivavaka satria tsy hitany eo amin'ny fiainanao zany fanatren'Andriamanitra. Zany efa milaza aminao fa ny olona rehetra mila fanatren'Andriamanitra daholo. Ny olona rehetra niza mila fanatren'Andriamanitra daholo. Na reo olona milaza fa tsy min'ireo tadio fa ny toerana rehetra iantsonao ny anaran'Andriamanitra dia eo zay Andriamanitra. Na any amin'ny tokantrano eo, na any anaty fiara io, na any amin'ny toeram-piasana io, na any amin'ny hôpitaly io, na izanaiza toerana iantsonao n'Andriamanitra dia eo Andriamanitra. Voalazan'ny Baiboly zany eo amin'ny fitoerana rehetra ho zay ampatsiarovana ny anara no anatonako anareo sy hitahiko anareo. Mazava ho azy zamany rehefa manatona anao Andriamanitra tsy manatona fotsiny fa mitahy izy. Ny fitahian'Andriamanitra ne tsy voatery vola zay ne mahadiso hevitra ny olona maro e tahio Andriamanitra hoe very fa mahazo 5 millions izy rehefa tahian'Andriamanitra. Ny fomba hitahiany tompo antsika voalohany indrindra ataovy anatin'ny sainao omeny tompo soso-kevitra ianao. Zay aloha ny fiaingan'ny zavatra rehetra. Rehefa mivavaka ianao dia miomanina fa hoisy hevitra omeny tompo anao. Hoisy tolotsaina omeny fanamasina anao. Dia iny no mivadika fitahiana. Fa tsy mpamorona vola santoko izy ka manome 5 millions na 10 millions d'ariary le tra. Iny Jesosy ianao. Hevitra. Ary mampanankarena dia io zay hoe fitahiany Jehovah. Volazan'ny Baiboly zany fitahiany Jehovah ozy mampanankarena. Raha vakinao amin'ny Baiboly fianarana hoe fitahiany Jehovah io hevitra Andriamanitra. Idée. Tahiny tompo ianao. Tadio tsara zay zavatra resaka anao zay. Tsaroko tamin'ny fotoana voalohany tena nandresako an'i Jesosy
tsy mety adingo zay tany ambany volony Majunga tany zay nanotafika masina amin'ny tanàna antsoina hoe Morafeno zay tany zay nanotafika masina dia tamin'io vovolombololo dia tsy haiko moa fanena zany tamin'ny fanompona tegna misy raha karaha ny azakazaka be tsy haiko fandehan zay vao niditra ny vavaka herinandro zany fa rasenderena metra tany androka dia fimoezaka anahaka zay ivo sady mametra tana za mey raha tsy haitena ina zegny natao dia tsy haiko koa fa lasa nahita fity be za dia nentindreo ray aman-dreny koram-panary fô mandeha miaraka amizareo mandeha mitory filazantsara tonga tamin'ny tanàna atao Morafeno dia tsy haiko raha nahazo anahy fa tonga ny tamin'ny 9 alina rehefa nivavy reny babangoko ny tomany be zay tany le zany tany lehilahy be le tany tsy magneva reny tsy tiako aherina anao olo jiaby gaga nagnindro laha ty gaga olo jiaby dia tegna nitomany tsy haika fa hoadiny raiky zany tomany tsy mety nampanino amy agnamofo koa tsy manino atao an'izao tsy mety manino tegna tafitomany tegna hoe tsy haiko fomba agnazavako anazy fa mandraka androany le izy tadidiko foana tomany be za sady nigogogo tsy misy zavatra vitako oatra ny tomany ary ao anatin'io fanatren'Andriamanitra io matetika mahatonga ny olona manana fanamasinantegna satria manomboka renao daholo hoe tsy mety reto anao nge raha tonga amina toerana ohatra hoe fety ka tsy metimety ny pozinao tsy mila miteny aby fety io hoe pozinao ramose aby fa anao ihany matsapa hoe tsy tokony hoentiko amity fety ty ny poziko fa tsisy afisazy hoe tandremo ny shorta sy ny akanjo sy ny sisa tsy misy an'izany fa ainao foana hoe tsy mety indesinao amin'ny fety io ny pozinao zany dia gaga matetika amin'ireny olona andeha hivavaka nefa tsy hifantany pozy mety hoentina mivavaka maheno anavenao tsy tokony asiana fisazy rehefa hoe ny pozy mandeha mivavaka dia asiana pozin'akanjo marobe ke hoe ty fa tokony anao ihany zany tokony efa hafantatra hoe raha andeha hanao sport za teny dia sport ny anaovako raha andeha atory teny dia fatorina raha andeha mivavaka teny dia mivavaka amen atsika ny tokony tonga asiana am'izany in'Andriamanitra ny ianao halleloia zany jiravana ao anatin'ny fanatren'Andriamanitra mahatonga ny olona manana fanamasinantegna lasa manova ary mahatonga anao anana natoron'Andriamanitra ny fanatren'Andriamanitra satria misy zavatra miova ho azy tanao ny olona anankiray rehefa miverin-dalana ohatra n'izy zao hoe mivavaka dia aveo izy miverin-dalana tsy mivavaka tsony ny zavatra hovany devoly voalohany amin'iny olona iny na lehilahy na vehivavy ny fitafiana dia revone surtout vehivavy matetika victime amin'io raha vao vehivavy anankiray mijoro tsara tamin'i Jesosy dia aveo miverin-dalana ny zavatra hovany devoly voalohany amin'ny vehivavy io ny poziny dia magaga nefa rehefa fa ny olona avy amin'ny devoly tonga amin'i Jesosy tsy manaiky hovan'i Jesosy indray ny poziny dia raha vao miresaka zavatra zany ao am-piangonana anao dia midy saina ony mikatona loatra tsy haiko manino nefa izy rehefa na mihidy na mikatona na misokatra tokony hafantatra raha tokony atao ihany ny olona tsirairay avy raha iny tompo ianao tokony hafantatra na dia tsisy miteny anao ara rehefa Andriamanitra na anatinao Andriamanitra rehefa na mamova olona izy zay le hoe fiovanim-po amen rehefa tena miditra amin'Andriamanitra ianao tena manompo ny tompo amin'ny fonao rehetra misy zavatra miova ho azy tsy misy olona miteny anao zany fa deozinao hoe adaniko ty tsy mety amiko ry tegn'Andriamanitra le ianao alleloia ary ny famatren'Andriamanitra rehefa dia manomboka ny finoana ny fisian'Andriamanitra eo fiainanao ne ianao zany manomboka mino aloha fa misy Andriamanitra eo fiainanao zay ny fanatren'Andriamanitra iny deparana araka ny voalazan'ny Hébreu 11:1 Hébreu toko faraka amby folo andimy voalohany fa ny finoana dia fahatokinany amin'ny zavatra antenaina fanehoana zavatra tsika alleloia tsy voatery ho hita zany ny fanatren'Andriamanitra fa ny finoanao no mamaritra azy maro ny olona miandro fahatsapana vao ino hoe tena feno fanatren'Andriamanitra atao androany satria nanino nangorintsana hony izy
Na mangorintsana iny na tsy mangorintsana tsy mampiovan'Andriamanitra manatrika zany. Ary ny zava-panahy tsy voatery ho tsapany zavatra ranofo, tsy voatery. Mety misy olona sensible be dia matsapa zavatra, fa misy olona tsy matsapa zavatra, fa tsy midika akory raha tsy misy zavatra tsy tsapanao ka hoe tsy teo Andriamanitra. Tsy miankina amin'ny fahatsapanao ny fisian'Andriamanitra. Na matsapa ianao na tsy matsapa eo Andriamanitra. Ary amintsika miteny io eto izy. Ho iaho hoe eto izy. Ka ny olona anankiray tia miresaka mahakasika n'Andriamanitra, matetika dia miaina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tia miresaka mahakasika n'Andriamanitra, mba anontania kely ny tenanao, dinio kely enao io ve mba tia miresaka mahakasika n'Andriamanitra. Matetika ny zavatra tiantsika resahana dia mpangalajaza. Efa sivy be zao eo tao Nalamangy, teto Tamatavy ianao misy tovovavy anankiray, reny mba resahantsika. Tsy hoe fahotana akory no miresaka an'izany, fa mba mampianatra anao zany hoe mila tia miresaka mahakasika n'Andriamanitra ianao. Amen. Sady mba teninao amin'ny ankitinao hoe Dieu est réel. Amen. Plus que réel. Amen. Ka raha anao tia miteny mahakasika n'Andriamanitra dia eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary tsy tia midevoly ny olona tia fanatrehan'Andriamanitra. Halana. Satria mivadika problème ho an'ny devoly ianao raha mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra. Iny nazavaiko tamin'ny alakamisy hoe ianareo dia fahazavana izao tontolo izao. Tsodrano efa napetraka Andriamanitra iny ianao natao fahazavana. Mampalahelo amin'izao fa tady ho manipuleny Satana atsika. Tsy te hiditra amina sehatra maro, fa te hijanona l'Église fo. Ny maha-kristiana anao tsy eto l'Église eto fo. Fa ny maha-kristiana anao dia hitondra fahazavana manerina ny tany rehetra. Ka raha misy sehatra anankiray tokony hanjakanao, ndana manjakana. Fa mampalahelo ny rehefa misy kristiana na hirotsaka chef carreau tsy sara. Dia tsy natao an'ny kristiana ny chef carreau. Na mba hiditra candidat président fotany tsy atao. Anao sahirana amin'izay tsy kofa mila certificat résidence. Da iny tompo ianao. Mahatonga ny olona bevava raha vao kristiana anankiray ohatra hoe miditra amina mondona business, satria ny mpanjaka ny fahamezinana ny te hidomina ny sehatra io. Azonao? Satria ianao ilay fahazavana, tsy tian'izareo ho hisy fahazavana anatin'io aizina io. Fa tian'izareo samy maizina ihany ny fampitady ao. Ka raha vao antsika mitondra fahazavana manoka miditra anatin'ilay sehatra, dia ohatry izany ny mivavana. Mpivavaka ve dia paster ve dia zahay fa nataon'olona izany. Hoe paster avy eo dia manana entreprise ohatra. Inona ty mahazo? Paster avy eo dia patron ohatra. Oui, atsika ny tokony ho anjaka. Le fahazavana anatinao tokony ho hita manery. Jereko raha vao miresaka antsika fahasalamana, mba misy kristianina avy amin'izany domaine zany. Izy mba chrétien any amin'ny mondony santé any. Raha miresakantsika mondona politika, izy io mba kristianina koa. Raha miresakantsika resaka fandarahana, izy mba kristianina manjaka ny fandarahana. Ny tegna mampalahelo fa ny ankamaroan'ny kristianina dia mpiasa amin'olona. Fa vitsy ny kristianina manana orinasany aminazy. Hita zany matetika eto am-piangonana e. Paster nisy mivavaka dia mandrika ty. Mitsamitsy mipokofo sady mivavaka an'izany. Dia tena misy sasany zany vao navita fianarana avy any amin'ny université, manana traikefa, fa dia lasa mandeha milahatra mba vadin'olo hitady asa. Tanao, le zavatra mambolena tanatin'ny saintsika mihitsy indray ny diso gaba. Tsy fahotana akory no mitady asa. Fa magnino moa rehefa manao mahavita ny bodiky misy firy taona tany amin'ny université, dia tsy manisy fotoana hoe mba nandinianao kely anokafanao activité ho anao. Fa tsy maintsy mitady asa amin'olona ve ianao? Mila miova antsika ry havana. Ary zany mba mahatonga anahy eto miresaka androany mahakasika atao hoe fanatrehan'Andriamanitra. Olona mitondra zavatra hafa mihitsy ianao. Ary tokony ho hisy fiantraikany ianao. Amen. Zany rehefa manatonga ny Jesosy, Jesosy indray andro rehefa raha tonga tamina tendrombohitra anankiray, namirapiratra ny tareny. Namirapiratra ny tareny.
ary tsy vitan'izany fa nivoaka niaraka taminazy teo fananian'Andriamanitra mihitsy navoaka teo Eli, navoaka teo Mosesy. Satria Eli sy Mosesy ireo no heveriny zanak'Israely fa le plus grand raha miresaka religion. Tsisy ngeza afa-tsy Eli sy Mosesy raha fijeriny zanak'Israely. Fa nalefa teo koa Jesosy, fa neny Jesosy natao mamirapiratra. Amen. Dia avy eo misy feo am'izay ny tena ino zanako malalaka, izy Noé. Mais à partir d'aujourd'hui, il faut écouter Jésus-Christ. Fa betabe zany kristianina mbola Moïse foana jusqu'androany. Kristianina mbola Eli foana jusqu'androany. Dia teteny am'izay Andriamanitra hoe Jesosy Kristy no tompo. Dia somary diso kely am'izay fijeriny Petera. Fandaotsika ozy hanamboatra hatramin'ilay ray ozy ho an'ny Eli, ray ho an'ny Mosesy, ray ho an'ny Jésus. Mais fotsiny Jesosy hoe zany ianao ry Petera. Tsy nijanona teo Jesosy ka. Satria nanana tendrombohitra anankiroa izy fa zay efa maheno an'ilay lesona nampianarana. Raha nijanona teo amin'ilay fiovantare ihany Jesosy dia ry Petera ihany mifaly sy mba tsikitsiky teo. Fa naleon'i Jesosy ny safidy an'ilay tendrombohitra Golgota. Samby tendrombohitra reo, fa ny tendrombohitra Golgota no nitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Ny tendrombohitra fiovantare taren'i Jesosy ihany no Mosesy sy Eli no nipoitra teo. Fa naleon'i Jesosy ny safidy an'ilay tendrombohitra Golgota mba hitondra famonjena ho anao. Misy zavatra rehefa tsy maintsy safidinao raha te hitondra impact ianao. Satria possible le toerana misy anao androany mety efa ozonao hoe efa izy anie ty pasteur, efa mety anie ty. Fa misy foana eo alefa n'Andriamanitra ny toerana tsy ampoizinao. Satria any ianao no hitondra fiantraikana, any ianao no misy impact. Ary ny toerana anankiray misy impact indrindra dia ny toerana misy fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy rehefa mba hitehirizanao ny fanatrehan'Andriamanitra io hitoetra ao anatinao mandrakizay. Io rehefa ny zavatra tsy ampy amin'izao amin'ny faran'izao mahatonga antsika tsy asian'olona valerany satria tsy mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra izy. Dia rehefa mimpanoto samy fa mitondra ny fanatrehan'ny Satana izy, mizesta be izy mampivonto tongotr'olona, mizesta be izy mahatonga olo mararaka sy ny ambalabelona sy ny sisa. Fa ny kristiana dia mangina fa dia ino mba teny kristiana ho hitanareo foana izy amin'ny fiadian'ny tompo ohatra. Tsy izany tokony ho isy zavatra azo tsapahitanana amin'ny fiainantsika. Amen. Manana zavatra goavana ianao eo, tsy pokaty ianao. Tsy vitany hoe fahazavan'ny tany ihany ianao fa ozy Jesosy koa hoe ianareo ny fanasiny tany. Fanasina zany zavatra natao hitondra tsiro, hitondra goût. Ny akoho na akoho rony ary ny anarany na akoho saosy raha vao tsisy sira tsisy filanana azy. Azonao? Ka tokony ho isy zavatra zany eto amin'ity fiainana ity tsy mety raha tsy misy ianao. Dia ndany jerena zay zavatra zay. Tsy raha hoe raha hosenao foana no magnano zay. Hoe tsy mety amin'igny anie pasteur raha tsisy anahy. Non, tsy raha hose ihany fa ny fiainana. Tsy madama ihany, tsy ny ankolanao ihany fa ny fiainana. Amen. Tompony hitantsika. Tsy tia ny devoly anefa ozy atao ny olona tia fanatrehan'Andriamanitra. Harany devoly ny olona mankafy fanatrehan'Andriamanitra. Dia jereo fa ataony zay fomba avarimbarinanao. Ataony zay avarimbarindrindra fa io Facebook io mandany lera ira fa misy fotoana zany mba tratra andeha hivoaka trano za fa anao raha varina mijery ny publication-tsika io matetika atao dia mba mamaky ilay komande ihodikodigny eo anao lasa iny atsasakadiny fa eo ihany zao tonga dia varina anao dia ino matetika misy sasany zisika amin'ny roa mandrainy mbola teo fo ary fety zany am'izao amin'ny lera tokony atoriana iny no gratuit ny internet. Misy poison anatin'izy io ao. Misy fotoana efa nanatoroko anao zany io vatanao io misy karazana sela zay mila avozina isan'andro anatin'ny vatana. Ahoana no fomba agnavozana an'io amin'ny alalan'ny torimaso. Rehefa matory ianao manao repos dia dégager le traneny eo dia mampiditra zavatra vaovao anatinao io. Ny minitra tsy misolo vaovao io sera ao anatin'ny vatana io dia tsy afaka mandray zavatra ny servaonao. Misy fisainana tsy azonao, lasa olo antitra be mandehandeha anao zany, olo tsy mivoatra mandehandeha. Iny anefa le tiany devoly iny ataony zay areraka anao
tegna hoe io anao fa filasika tanteraka ndre raha reraka ny vatanao tsy sela vaovao zay ny ao anaty raha vonao zany zay manomboka maheno reraka dia le sela ao anatinao ao zay manomboka misy problème dia igny mila vozony igny mila vozony dia ny afetseny devoly am'izao am'roa folo alina tokony amina vozony ananjy ndraiky gratuit am'zay ny internet dia eo daholo ny tanora mijirin'igny eo ino ny zavatra ny tanora am'izao dia morderira regny mainy regny ia magnano zem magnano kakakakakakakaka regny mainy fa ny zavatra mba ampivoatra ny fiainany tsy hainy satria mandeha am'izay izy rapitso mandeha mianatra fa sela maty no entiny mianatra azonao mandeha miasa izy fa sela maty no entiny miasa tsisy raha mivoatra maro ny natratranaka ohatran'izany minao fa tsy hainao zany amin'ny anaran'i Jesosy alleluia zay le izy ravana ny Andriamanitra atsika tsy Etiopia fa réel tompony hita sy anaboany fiainanao ka io fanantenan'Andriamanitra io mahatonga anao ahavita zavatra mahagaga ianao ngera vao mitondra fanantenan'Andriamanitra na sarotra be karakory ny zavatra ao alohanao mivaha foana io imagineo ny zanak'Israely fa ranomasina mena zao no teo alohany fa satria Mosesy le olona mpiaona amin'Andriamanitra foana ary narana famantarana sy fahagana ny ranomasina mena ny saraka tsy fantaklina zao ny zavatra atrehanao mety tsy manana avoka ianao tsy manana olona anampy ianao mety tsy misy olona mamatsy orinasanao io fa ndana mitady fanatren'Andriamanitra fa tsy maintsy ahita vahaolana ary vahaolana tsy takatry ny sainao no men'Andriamanitra ny olona mitondra fanatren'Andriamanitra tsy afabaraka mandrakizay rehefa tsara ngeny afetseny Maria rehefa nasainy olona tamina mariazy izy mety niaraka taminazy Jesosy lany am'izay ny divay tao fampitodika ny olona tsirareo ahoany ty androany ny invité d'honneur mbola vo petraka ny divay efa lany fa so ihany fa teo Jesosy amen navady Jesosy divay ny rano mangatsika hoavan'izany rehefa eo miaraka aminao Jesosy ianao tsy rava zany tsy afabaraka zany aza atao lavitra ny fiainanao Jesosy anatin'ny tokantranonao ataovy Jesosy ao zany ny mahatonga na manafatrafitra atsika zay mbola tsy manambady mialohan'ny anambadianany mba ataovy azo antoka fa kristianina ny vatanao tsy le olona mivavaka amin'ny fombafomba fa mba olona tegna resy lahatra amin'ny tompo amen raha mba olona tsy resy lahatra amin'ny tompo ny vadinao dia isofra foana izao fiangonana nampijoro tsara anao ny tanin'Andriamanitra anao zolazay ny fa secte anao tsy mazo makana makany amin'ny secte anao nefa tatona zao anao ny raha ireo anefany tsy tian'zareo le fivavahana anao dia mba imagineo le zany fa hifanaraka amin'izany ve mibolina anao nefa dia misy sasany tsy mirarana iny e tata vitako micommande any tata et vous inquiète pas tata on verra tata betsaka ny olona misofo raha lasa miberindana mivadika gentilisa lasa olon-kafa tanteraka mety satria negligeny ny resaka fivavahana nataony ambanin-javatra ny finoana zay mahatonga ana nametraka somary fitsipika kely atao amintsika nizanizy te hanambady na te hifanambady mila fantatra tsara aloha hoe olona vonona hiara hivavaka faharoa olona miasa lazany zao tsy mana masimasina andraiky tsony hoe olo somera dia hita eo e za tsy te hitanareo jaly ary misy zala fetsy misy goma am'izao fetsy misy viavy tsy vitany atao mbola tsara velany any mody mivavakato izy mba ahafahany manao bonjour ny raha zazavavy misy nge olona tsy azonao akekeziny e fa magnararoatra izy satria atao am-piangony narana olo tsy azo nitsikitsikinany velany nato izy mivangivangity misy zanak'olo mba manana ny maizy azy any fa maheno le toroteny tokoa moa zany hoe mba sy pino samy pino fa fantarany le fanompanaopanao azonao izy fa tsy rehefa pinona dia tsy mety aminao dia pino e non io tsy azo tereny ohatrany volobojazy anao ihany mandinika misy raha lady tegna ratsy fana na patalon matora tsy voavidiny zanak'olo mipetraka tsara amin'ny tragnony eny angatany masiaka za mireny matetika ary tegna entitra ny agnisan'ny facteur de pauvreté to Madagasikara
beda be tovolahy tsy anasa ty anambady. Tsy anasa nefa ty anambady. Ko mahita jeune fille kely njara voatenjiko ianao, voatenjitenjinao taiza. Ary misy tovavy koa tsy tafandiniky fa mahita anazy mipaozipaozy. Paozy zany rehefa tsy mahavidy varidiny kapoka. Tanao varina. Madisy arina tsara. Ndraiky tenisy ataony, tenisy nindramany tamin'ny tontony. Maheno parfum magnitra be no parfum papany. Ele koa tenisy ajaly zare telo fandiny mihitsy. Jere ko parfum na jere ko delany. Heringa nande yang kita gaga no ya wona ko re. Kau kacika rehefa nambao maino tsara. Mitandrika tsara. Ary rehefa anao mitondra fanatrehan'Andriamanitra, anao tsy voaverivery ny Satana zany. Anao tsy voavilivily ny olona gauche et droite zany. Ny olona mitondra fanatrehan'Andriamanitra tsy maintsy tonga any amin'ny destinén'Andriamanitra. Engany tonga any amin'ny destinén'Andriamanitra. Ka misy karazany rehefa ny fanatrehan'Andriamanitra. Karazany anankiray voalohany le antsoina hoe simple présence. Fomba fiteny fotsiny hoe simple. Fa ny présence n'Andriamanitra tsy simple. Fomba hoentiko ilazana azy hoe fanatrehana tsotra. Eto le fandehanana amina fahazarana. Toy nao zany zatra loatra. Io zany rehefa mba tsy dia tsara io resaka familiarité io. Misy karazan'olo efa diso zatra loatra ny pasteurany. Ianao raha vao familiarisé loatra, lasa tsy mandray zavatra intsony ianao. Lasa nitsikitsikinay sisa no azonao. Lasa le sangisanginay no azonao. Fa le efa soavana tavela tenay. Tsy ratsy le mifandray akaiky. Fa asivo ihany limite hoe atreko ny fandraisako amin'ny ray aman-dreniko ty. Raha tsy manana an'izay karazana fiainana anankiray zay ianao, dia ho lasa familiarisé ianao, dia ho isy zavatra tsy troanao intsony avy amin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Ary anisan'ny manimba io tadiso zany zavatra zany. Manimba olama lasa diso zatra loatra n'ilay pasteur izy. Amin'ny deuxième culte zao datritsika zao deuxième culte dia io zao dada zao deuxième culte mety teny an'izao zao izy zao. Pasteur zao troisième culte rehefa avy eo zao be ny teneny. Azanao manao an'izany ianao. Fa mba mandraisa zavatra avy amin'Andriamanitra. Amen. Mino izy fa tsy te hiditra lalina. Misy olona zao mitsan'izany. Mino an'Andriamanitra mandeha mivavaka fa tsy te hiditra lalina. Misy vele anankiray faharoa, présence ultime de Dieu. Présence ultime. Inona moa maha-ultime anazy? Ity karazana fanatrehana anankiray ity dia karazana fanatrehana rara, présence rara. Satria ity matetika dia natokana ho an'olona ny ran'Andriamanitra. Andriamanitra zany tsy mampiasa ity présence ultime ity raha tsy ho anahiraka. Ohatry zao ry Mosesy, nisehoany tamboho mena. Amen. Ry Abrahama, nisehoany. Ry Davida mpanjaka. Izay olona manana hiraka zany matetika olona hirana matetika manana ity présence ity. Zay rehefa tonga na manaraka antsika foana hoe mba aza mba manao sangisangy mpanompon'Andriamanitra ry olona. Nisy karazana présence ultime maneho an'io tamin'ny tombo. Tsy possible eo ndia vory olona manjatony zany. Ndany ianao mijery olona farak'izay manan-karena eto ambony tany farak'izay mianatra dia mamoriry olona hitanao anazy zahanao ry na vadinao ry mety tsy voavorinao. Azao fa no le présence ultime zay nionanao tamin'Andriamanitra dia lasa misy fiantraikany ianao. Na ny olona mbola tsara mahitanao ary fa maheno ny fionao fotsiny dia ionanao. Satria manana ianao le antsoina hoe présence ultime. Io tsy azo sangisangina io. Ity zany zay olona iran'Andriamanitra ihany no manana an'ity. Zany hoe mahatonga anao mba forceko ndraindray mba midira ho mba meteza ianao mba ho ampiasain'Andriamanitra. Midira ny anatin'ny andraikitra sy ny sampana isan-karazany mba ionanao amin'ilay présence ultime. Ny olona ny irana rehetrarehetra dia mahasarotiny ny mpaniraka. Mahasarotiny ny mpaniraka. Mahasaro-piaro ny mpaniraka. Ny zanakanao raha ny iranao mividy zavatra ny an-tsena, mahasarotiny ianao, mahasaro-piaro anao. Mety milalao io teny an-dalana, mety solafaka io teny an-dalana, fa mahasarotiny ianao, mahasaro-piaro anao. Mihoatra lavitra n'izany Andriamanitra. Ny olona anankiray ny irana
mahasarotiny azy mahasaro-piaro azy satria tsy présence tsotra no nionany tamin'io fa présence ultime tain'Andriamanitra nenao egny mba ionan'ity karazana présence ty anao zany neny afaka natonga andry Mosesy tsy azo natao ninnininy Pharaon zao devant Moïse fa tsy afaka nanao ninninina ny Moïse Pharaon zany eny afaka mamono eo eo afaka manapatenda eo eo fa naninona tsy afaka nanao zany tamin'ny Mosesy izy satria Mosesy nitondra le présence ultime tompo any hitahinao alleluia amen iraka ary rehefa ity no mitranga dia misy fanekena zay tian'Andriamanitra atao misy alliance misy fanekena ary iny le resahako teto raha tadivinao hoe ny alliance amina vady oa mety azo tapahana any amin'ny tribunal fa ny alliance amina zanaka tsy azo ravana mandrakizay na misaraka raha ny mpivady zanaka foana fa tsy marina zany mivady mbola azo sépareny fa ny zanaka tsy azonao sépareny na le lehilahy tsy afaka misaraka amin'izo azy io na le vehivavy tsy afaka nareo roa afaka samy magnano gauche et droite raiky nanambady vazaha raiky nanambady africain fa ny zanaka foana mandrakizay fa iny tompony ianao ka mazanaka Andriamanitra anao zanaka mandrakizay anao maleny teo tsara anaty saitsika zany drafana raha nananao zay fomba fijery zay tsy azo midevoly atao nininy hoe mazanaka Andriamanitra anahy tsy afaka mandrakizay azo ny zanaka anao zao atao mifindra toerany lasa izy mipetraka triliara fa tsy voafafa ny mazanaka anao anazy azo ny zanaka anao io atao mivazavazanao anao tsy papako tsoro satria soreny izy fa tsy mahavoafafa ny mazanaka anao anazy zany revaka mahatonga n'Andriamanitra mamindra fontsika foana na adala karakory atsika satria ny zanaka dia zanaka mandrakizay da iny tompo anao zay karazana fatakarany zay revaka mila anagnatsika mizoandro farany zao mba hampitombo atsika dia volany tsy afaka miataka anao e ankoatran'le zavatra tsy fantanao any eo izy no miataka anao dia volo tsy afaka manafika kristianina zany fa ny kristianina tsy ampy fahalalana no tafio kristianina tsy ampy fahalalana no atakeny tegany mba tsy agnanenina aminao Jesosy tafiteny an'izany mihitsy nao amo izy ny andrian'izao tontolo zao tsy anana na inona ato amiko izy engany mba toraka zany koa ny amin'ny fiainanao alleluia amen amen zay rehefa Mosesy afaka nanolonan'le roimena ao amin'ny Exodus toko fahatelo Mosesy zany tsy olona rehetra zany no isehon'Andriamanitra ohatran'io fa misy mission zay tian'Andriamanitra dia ataony Mosesy misy mission ano tena mazava taminao ny fomba nionako tamin'ny tompo zany a tena zavatra gidjagidja be satria tsaroko a nisy tona zay tany atsimo tany a manao an'ireny asa safira reny dia mangabo tany dia sivarina amin'ny rano dia mivarotra an'iny safira iny misy sasany alefa-ndafo sasany amidy teto Madagasikara dia indray andro zao mitondra 4 heures kely zay indesy 4 heures io dia tamin'izany moa zany a fantatry le malaso fa io carrière iasana io misy safira le tena le maventy reny dia raha vao hitan'zareo zany poitra zany amin'le 4 heures tonga dia mirafaliny zareo amin'ny basy zany le tena tsisy nomandrano izy le fitenenany dia misy bala zao hitanao fanitsy amin'ny seza hipetrahanao amin'ny seza chauffeur fa tsy naovoana dia za tamin'izany tsisy raha fantako vomea ndraiky zany mividy labera 5 jours refa tonga tandrano satria tsy maty araiky nanasany tomobily kazo raiky nanasany tomobily le efatra araiky le faharoa nanasany latabatra aroa nonoanina camarade dia ino geste tamin'izany hoe zay e manana odi-bala e nefa odi-bala an'iny fiarovana satria mbola tia miona aminao zany zay le fahasoavan'Andriamanitra ka ny olona manana an'io antson'Andriamanitra io zany misy zavatra hafa foana amin'ny fiainana vonoana tsy maty ankalainao vao menipoitra enjenao tsy tratranao zany ary olona nantson'Andriamanitra nahalan'izao tontolo zao aza tsy azo atao ninnininy dia miteny aminao ny zaza anankiray iranao zao possible lava mavita mianaka io izy lao tsy midika hoe tsy ny rano izy raha lavo tamaravarana maro nefa ny olona raha vao mahita mpanombo'Andriamanitra lavo dia mihezany
mihezanao io fa ny antson'Andriamanitra mihitsy mitsangana indray eo dia lasa ray koa izy. Ianao no sanganenao andingy ohatra hoe olona efa lava ve dia mitsangana tadiavanao atoritory. Ain'Andriamanitra ianao. Efa isan'izany ianao ray andro. Misy pasteur anankiray ampitoriana tena plein culte. Nono korofaka lavaka rokoto. Miaiza zareo jiaby. Izy tonga tany amin'ny sport tany izy mbola mizaha dada ahoana koa reny lavo be reny. Izy dada hoe ary tsy mahita anareo mihitsy hoe zay mitsangana. Ny ankamaron'olona zany ianao ilay lavo nitany. Ianao ilay mitsangana tsika. Tompony hitahana. Tompony anomenao fahasoavana. Ary adininao fa anaty Baiboly misy ny teny hoe napotraka impito arany marina. Dia mbola ho tafana. Dia tsy haiko anao potraka impiry. Pasteur maromaro. Igny indray aloha nijitako. Tompony hamindra fonitsika. Tiako tongavana atao izay tonga anao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa manomboka eo anao tsy ho lavo. Manomboka eo anao tsy ho rava. Ireo tsara fa nanao ny ataony ry Miriam andray andro. Nanao ny ataony koa i Arona. Nanino nanakina ny Mosesy. Lehilahy be tsy ny saina. Akanjo fotsy miraviravy araka ny lalana. Ny saina tonga dia mirefarefa ohatrany ny ravin'akanjo ny koa ny saina. Tsisy raha tsy mikorana ry Mosesy Arona. Fa zareo inona an'izao zareo boka. Nefa tamin'io andro io tegna nanao erreur grave ny Mosesy. Sajareo zany tegna nanao erreur grave Mosesy. Fa ny lesona amintsika tsoana anatin'izany ny olona irahana tsy hoe olona tsisy erreur. Zay no tonga Baiboly teny fa samy efa nanota izy rehetrarehetra. Igny le mandisy ohatretra olona sasany matetika tafitsaratsara fotsiny le niresaka tambolohany tafitsaran'ry mon père, tafitsaran'ry pasteur, tafitsaran'ry masera. Olombelona karanao ny masera io. Didy amina lama efa mandeha raha. Mety misy défaut io. Mety misy erreur io. Fa Andriamanitra no mifidy azy. Tsisy idirantsika. Io tompo ianao. Aza atao manimbana ny fonao zany. Mahaino anavy ianao. Omenao mitsangana toy izy no dianao. Ataoviny ianao. Fa anao tsy tsaraina amin'ny zavatra ataon'ny olona akaikinao izy zany. Io olona akaikinao io ny andeha hitsarana anao. Non. Ny andeha hitsarana anao dia zay zavatra nataonao. Afampitany aminao ve zany afa tsara? Za koa tsy hoe miaro amin'izay manao erreur. Na hoe miaro amin'izay manao défaut. Fa tiako mba hatakatra ianao manomboka izao hoe avelao amin'ny izy amin'ny fiainany fa ny anao toy izy. Resantsika zany to tamin'ny première culte. Fa ny ahafahanao miditra lanitra dia zavatra individuel. Ianao personnel zany no miresaka eo. Fa tsy hoe nareo mianakavy. Non, ny zavatra nataon'ny fianakavianao, zareo no adiny tompo amin'igny. Ny zavatra nataon'ny olona akaikinao io, zareo no adiny tompo amin'igny. Fa ianao adinina amin'izay nataonao. Amen. Amen. Tsy ny olona rehetra ozy atao misehon'Andriamanitra ohatran'ry Mosesy. Misy mission tian'Andriamanitra atao. Mosesy ravaka dia tsy mahay miteny. Nefa jereva satria teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izy dia vita ny mission. I Arona raha vakinao ny tantara tsy niteny akory. I Arona ny tsy niteny akory tonga tany amin'ny Farao. Fa Mosesy ihany no niteny. Vakitsara ny Baibolitsika. Tsisy raha novolamin'ny Arona aminy. Fa i Mosesy moa zany lesin'ny fatahorana anazy toy izy Andriamanitra hoe meko anao i Arona. Fa raha vakinao Baiboly tsy niteny aby Arona. Fa Mosesy ihany no niteny. Avy taiza io ery avany tao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Loatran'izany koa ry Noa. Noa dia nanaovan'Andriamanitra fanekena. Ary nisy olo tompo tamin'ity resaka présence sy ny tiany mahity. Nanaovan'Andriamanitra fanekena hoe ndao anao manamboatra samy fiara. Zany lazanao fa raha ololo fahatany asainao manamboatra samy fiara amin'ny any an-tanety be lavitra ranomasina tsy haiko firy 100 km miala ranomasina. Tany natao. Koa i raha zay. Avy Dubai koa raiky zay. Mba imaginenao zany. Satria rehefa hoe rehefa Andriamanitra zany miantso olona anankiray na vehivavy na lehilahy itoepony olona io lo jerevana. Misy revana olona heverinao fa ratsy fa tsy anananao ny toepony. Asa azonao le zany.
zay zao zany raha olombelona natao hifidy anay zao tsy lany zay tsy lany radavo zany tsy lany zany resaky ny agnarany anao fa mivikivy alao ve olo kafe alao ve mbara zakrie raha hoe olombelona fa Andriamanitra mijery ny fo jereo fa raha ny sitrapony Samuel olo hafa natao mpanjaka fa ny sitrapon'Andriamanitra non izy Davida ihany manana ny toepony mpanjaka. Alleluia. Mba imagineo raha le zokony Davida zany no natratra ny Saoly natory ndray alina mety efa samy niala teo Saoly. Raha le zokony Davida no natao mpanjaka no sorany ka nahazo le persécution salam nahazo amin'ny Davida. Or rehefa Davida rehefa nandray alina tratra an'izao Saoly fa tafatory ary misy sabatra tegna tanana fa ny tapaka ny akanjony Saoly ihany no manodidiniky mba hoentiny ilazana tamin'ny Saoly hoe zaho tsy mamono anao zany na asianao ratsy azy zay toepo zay tao Davida ratsy Davida olo tegna gidragidra fa nisy toepo tsy ananan'olo tsy gidragidra tao Davida tao ka atsika rehetrarehetra reo natonga n'Andriamanitra ny safidy atsika misy toepo hitan'Andriamanitra ao amintsika ndana lasana bavy exploité eo amin'ny zavatra tsara eo ndana ataovy mihitsy maximum mba tonga anao tena ho ampiasain'Andriamanitra fa ho hitanao fa hitsahatra io zavatra mampahory anao fa nindray rehefa nataontsika tsinitsinina izy jerevo Noa raha ny fijery tao amin'ny fiarahamonina tsy lany zany Noa fa tsy ny olona rehetra rehefa nitenen'Andriamanitra mamboara samy fiaraka tonga dia nanamboatra zany izy tsy olona rehetra manaiky an'izany dia jereva amizay feo Noa nanana ny falemena tsy haiko inona nataony volazan'ny Baiboly moa mitanjaka zay ihany ny volanin'ny Baiboly fa ny olona oza iny tsy mitanjatanjaka fahatany zany ianao zao hoe dia hitanjatanjaka fotsiny amatoy no nangala akanjo nisy raha nataonao tao anao ihany mahera nangalanao akanjo dia iny le hitany zanaky Noa zay rery lanitra fa nanino zato izy riama azy loatra tsisy raha tsy nikoragny riama deo zay sominy atao ledada zao dia jerevy tsara fa Noa nagnano erreur fa ny zanany ndraiky no nidiranandro satria tsisy idiran'izany izy io faneken'Andriamanitra io ary tamin'ny fotoana io rehefa dia mamotampy Noa tsisy raha tadidiny teto ambony tany ndraiky mamotampina dozy ny olo rehefa dozy zany makafoka izy rehefa aveo fa izy miaraka mikafokafoka ananjy iny mbola naminany ndraiky koa io hosala am'izao ka iko zany rehefa olona nisehon'ny tompo tamin'ny teresaka présence ultime ty aza mba misangisangy aminy dia ho koa zany mba tiako mba hampahirezina anao misy zavatra tsy ananan'izan'izy ao anatinao ao alleluia ndana mijoro foana na mankalanao raha ny olona mijoro foana ianao mba imagineo ny tsy fitiavan'olo bibilava fa zao mba mankatia bibilava zao mba tsangany tanany za tia bibilava pastera tsangany tsisy olo tia bibilava fa arakaraky ny ankalan'olo an'io mety lava foana satria fa nitenen'Andriamanitra lava ry zalahy raha sitrapon'olombelona zany tokony hovagna ny agnarany mba atao biby fohy efa nitenenao lava izy lava da iny tompo ianao ka anao zany raha maro raha manao resaka anao any dia valitrotra fotsiny hoe tsy fananiko le izy hoe manao ny fahasoavan'Andriamanitra misy olona mamontany anahy ino no pastera ny secret non tsisy fananiko zany io fahasoavan'Andriamanitra io tsy afaka za ireare zay nge makany tendromboatra ino zay nge mifadianana be tsisy idirany fadianana tendromboatra sy ny namana io fa fahasoavan'Andriamanitra zany loany manonona mba hitoetra aminao ny fahasoavan'Andriamanitra hitoetra aminao ny herin'Andriamanitra misy fanatsena mbola tsy henanao hatram'izay manomboka hidainanao aloany ariva manonona teny fa iseho aminao ny fomba tsy takatry ny sainao ny herin'Andriamanitra iona amin'ny fanatsen'Andriamanitra ianao ary le présence ultime iona aminao ny nara alleluia tompo aniny tahinao za rehefa anategna mba miteny aminao misy zavatra tsy ananan'izanizy anapetraka ny tompo anatinao ametesy anao mba manomboka ahitanazy io ndraindray na hitantsika ny falebiazan'Andriamanitra dia any aman'olona foana
Ianao manompo ny tompo io a misy fanebiazan'Andriamanitra ao anatinao. Mety mbola tsy hita ianao zao fa ho hita ianao raha-petso. Mety tsisy miconsidéré ianao androany fa tononoko isy considéré ianao raha-petso. Mety misy manamanimaly ianao androany fa tsy manakana anao tsy ho hita zany e. Raha ny sitrapon'ny papany David tsy manisy asa nomena anazy ankoatra ny miandry ondry fa Andriamanitra nanome anazy fanjakana. Mba imaginenao milohan'ny andianany aona tamin'ny Goliata sakafo kely mba natao tegna tanana aterina ho any amin'ny rahalahy fa rehefa tonga tany izy nomen'Andriamanitra ny Davida ny lohan'ny Goliata. Mety misy olona manilikiliky anao io ane, mety misy olona tegna tsy tianao io ane, raha ny programa maha-olombelona tsy tafavoaka zany mihitsy ny fiainanao fa ho hitanao fa ambadiky ty fotoan'androany ty a hoisy karazana promotion men'Andriamanitra anao, hoisy karazana fahitam-pio ataon'i Jesosy hitrano anao ary manonona ireo karazana fahaten'Andriamanitra mbola tsy niainanao hatramin'izay ao ka mamanonoka iainanao am'izay. Tonono iverina milony ny fiainam-bavaka, iverina milony ny fatokinao an'Andriamanitra, iverina milony ny fononao ary ohatra lavitra anao ny hatramin'izay. Tononoko amin'ity maraina ity hitombo ny fitiavanao an'Andriamanitra, hitombo ny relationao amin'ny fanamasy ary manomboka tsapazavatra ianao. Misaotra tompo.
amin'ny anarana Jesosy. Amen. Afaka masoterana lehibentsika dia misaotratsika rehetra naharitra hatramin'ny farany. Izay moa zany vitany deuxième culte fa rehefa amin'ny troisième culte avy eo ampianatra anao ny antsoina hoe miasa miaraka amin'Andriamanitra. Amen.